Ny lohahevitra tamin'ity dia ny fialamboly. Ohatrinona ny fidirana zakanao hijerena ny mpanakanto ankafizinao? Quinze mille. Cinq mille ariary. Quinze mille eo. 2000 ka hatramin'ny 3000 ariary. Trois mille ariary ohatrohatry na 3500. 3000 hatramin'ny 5000. 3000, 5000. Quinze mille francs. Ie, rehefa tena mpanakanto tiako izy dia mandeha. 3000. Eo amin'ny vingt mille eo no mizaka zany. Raha ny tiako zao dia tokony hoe 2000 na 2500 farafahakeliny. Eo amin'ny trois mille ariary, deux mille ariary, quatre mille ariary. Vingt mille. Eo amin'ny 5000 eo. Anelanelan'ny 3000 jusqu'à amin'ny 5000 eo. Quinze mille. Tsy mihoatra ny cinquante mille FMG fotsiny aloha. 5000 zao farany zakako aloha. Vingt cinq mille eo farany. Mijery fampisehoana matetika ve ianao? Raha tsia, inona no antony? Oh, rehefa tiako ihany izay vao mijery aho. Tsy dia mijery firy aloha e. Tsy dia matetika, arakaraky ny mpanakanto tonga. Tsy dia mijery matetika raha tsy ireny hoe mpanakanto vahiny na na le mbola vao misondrotra ohatr'ireny. Tsy dia mijery matetika, rehefa misy tiako ihany aho vao mijery. Rehefa misy tiako. Matetitetika aloha. Ie. Za aloha zany dia anisan'ny tena mpankafy spectacle mihitsy ny mijery fampisehoana matetitetika mihitsy aho raha ao amin'ny faritra misy anay. Tsy dia mijery matetika fa juste hoe rehefa mifetifety iny fotsiny ihany. Tsy dia mijery. Tsy dia mahafoy fotoana loatra izany ny tena marina. Ie, mijery. Tena mijery, raha ohatra ka mpanakanto mety aminay zany dia efa mijery matetika zay. Raha vao tsisy fidirana zany aho tsy dia tsy dia tia mijery satria matetika bordel be loatra ny eo. Ah, tsy dia mpijery matetika fa zay le fidirana zay mihitsy no antony aloha. Inona ny karazana fampisehoana jerenao ankoatra ny spectacle? Tantara an-tsehatra. Cabaret angambany fa raha ohatra ka hoe en plein air tsy dia mijery. Compétition. Fanatanjahantena toy ny baolina kitra. Mijery adin'akoho na hoe mba mijery fanatanjahantena eny amin'ny tokotany sy ny any amin'ny amin'ireny toerana fanaovana azy ireny. Compétition ana danse, compétition ana ana kick-boxing. Mahafinaritra anah anjam-panahy aloha voalohany dia football, mijery foot, mijery an'ireny match international, non match national ireny. Cinéma dia, ie cinéma dia gala évangélique. Basket. Compétition. Sahasahala hoe ohatra hoe arts martiaux na resaka sport sahala amin'ny gymkhana, course moto, izany no lalao tiako zany. Resaka match, grand match ireny. Ohatra hoe adina omby ireny, iny izany dia karazana hoe fetifety any ambanivohitra. Resaka tantara sehatra ireny, angano, ireny aloha mba rediredy. Ankoatra ny spectacle moa zany ireny fampandihizana ireny zany an, matetika ihany koa zany zay mijery an'ireny théâtre ireny e, satria eto Fianarantsoa betsaka be ny mpanao théâtre dia mijery. Baolina ny fampisehoana fijereko nefa ankoatra ny spectacle. Théâtre ireny. Théâtre na hoe comédie musicale ireny. Miaraka amin'ny namana ve sa miaraka amin'ny fianakaviana ianao rehefa mijery fampisehoana? Miaraka amin'ny fianakaviana. Namana. Miaraka amin'ny namana. Ny zanako ihany. Matetika miaraka amin'ny fianakaviana, matetika miaraka amin'ny namana. Miaraka amin'ny namana indraindray dia miaraka amin'ny fianakaviana indraindray, arakaraka zavatra jerena. Indraindray za irery dia raha tia ny vady aman-janaka dia mandeha, dia indraindray miaraka amin'ny fianakaviana arakaraka. Miaraka amin'ny namana. Miaraka amin'ny namana. Miaraka amin'ny fianakaviana no tena tsara. Matetika aloha zany dia miaraka amina namana, ohatra hoe lehilahy mitovy aminahy satria matetika manko ny vady aman-janaka tsy dia afaka loatra fa raha indraindray koa izy hoe afaka ny ankizy dia manaraka anahy ny ankizy. Miaraka amin'ny namana. Miaraka amin'ny namana. Ny namana no miaraka amiko fa ny fianakaviako tsy miaraka amiko. Indraisy mijery baolina izay vao miaraka amin'ny fianakaviako. Miaraka amin'ny sipa. Matetika aloha miaraka amin'ny namana satria ny fianakaviana ohatrany tsy dia misy tia mijery an'ireny. Miaraka amin'ny namana.